Ekipan'ny Météo Madagasikara indray no mandom-baravarana aminao amin'izao fotoana izao ato anatin'ny fandaharana Météo manolotra ny Manahoana tompoko. Malefaka na antonony ny alizay eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Tsy dia misy atahorana kosa ny eny amin'ny morontsiraka satria tony dia tony ny ranomasin'i Madagasikara amin'ny ankapobeny. Etsy andanin'izay anefa dia ho mafimafy ny fitsokan'ny rivotra any amin'ny tapany avaratra iray manontolo iny, indrindra any amin'ny faritra avo sy ny akaiky tendrombohitra. Tahaka izay ihany koa, ho mafimafy ihany koa ny fitsokan'ny rivotra any amin'ny morontsiraky ny faritra Boeny ary any Taolagnaro sy ny manodidina azy any. Dia izay izay ary no ela fa indro ny mety ho toetry ny andro no vinavinaina ho amin'ny rahampitso hatombontsika avy hatrany ho amin'ny maraina. Hisitraka orana malefaka ianareo any amin'ny faritra Antalaha sy Analanjirofo ary Atsinanana iny. Andrahona ary mety arahana erika manify indraindray ny amin'ny ilany atsinanan'ny afovoantany fa hifandimby ny rahona sy ny masoandro ny any amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia mbola hitohy ny orana ho amin'ny faritra Antalaha, Analanjirofo sy Toamasina iny. Hisy kosa ny erika manify ho an'ny faritra Mangoro sy ny distrikan'i Marolambo fa hifandimby ny rahona sy ny masoandro ny any amin'ny faritra sisa. Mahakasika ny maripana indray dia mbola hidina hatrany ny ambany indrindra indrindra ho antsika aty amin'ny faritry ny afovoantany dia manome ny tarehimarika 13 hatramin'ny 14 degré celsius ny maripana. Ny amin'ny morontsiraka kosa dia 21 degré celsius eo no eo. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray dia hiakatra ny maripana indrindra ato anatin'ny 3 andro ho avy fa ho amin'ny rahampitso tolakandro aloha ny ambony indrindra dia 36 degré celsius be izao, izany hoe midanika dia midanika ho anareo any amin'iny faritanin'i Toliara iny. Hanorana malefaka ao amin'ny rahampitso ny faritr'i Milan, Nairobi sy Bangkok ka haka endrika tandrifin-drano izany any Seychelles, hibaliaka be ny masoandro ao Paris sy La Réunion, hifandimby kosa ny rahona sy masoandro ao Maurice sy Comores. Dia izay no météo antsika amin'ny fiteny malagasy sy mametraka ny mandra-pitava vetivety ao amin'ny météo fiteny frantsay indray tompokolahy sy tompokovavy.